Gasy Tantara Gasy. Tolotry ny Radio Madagasikara ho anao mandritra ity herinandro ity. Tara loatra, tantara mitohy nosoratan'i Nosy Vola. Ireo hamelona ny tantara. Ny ony, mponina, Daniela, Miora. Miaraka amin'i Alain, mandray feo, Joharisetra Randriatsarafara. Manatontosa, ny ony Ramanampisata. Ohatray, tsy efa noro sahady ve itsy miandry ahy itsy e? Tena olona mandreraka izany marina a! Efa miteny aho hoe aza mandalondalo aty am-piasana aty aho fa manahirana be amin'ny mpiara-miasa. Ss! Jereo, tsy laitra izany raolona ka! Ss! Aleo antsoina dia asaina miala eo fa manala baraka mandreraka. Allô? Allô? Fa aiza elah e? Hum? Hay! Efa adiny firy ve za lesy niandry teto foana? Fa nga mbola tsy mirava foana? Ianao ity dia tena mandreraka a! Tsy efa niteny taminao moa aho hoe tsy ilaiko mandalondalo aty am-piasana intsony ianao? Hay! Fa maninona e? Hum? Mbola ho ela nga hoa elah vao mirava? Efa hivoaka e! Fa ndana andraso ary amin'ilay snack kely ary aloha ka! Mahakamo be! Ianao ity tena mandreraka mihitsy. Hum elah a! Tena tsy azoko. Hum mandehana fotsiny hoa fa mahakamo be. Tsy tiako ho hitan'ny mpiara-miasa amiko eo ianao e! Ny vadiko koa anefa araky ny ankizy ato e! Ndana ka! Hum elah koa Tofy a! Tonga zany dia hiana sosopy a! Mandehana e! Rehefa avy eo ka! Dia aza ela be ary moa e! Hum, izay moa izany dia natao hiandry foana ko. Eny hoa e! Hein, efa manomboka mila vanona ianao ity a! Fa inona e an? Efa ampiandrasinao adiny firy ve ny olona dia mbola inona koa? Hum, efa mihoatra ny mety ny ataonao indraindray ka. Aiza ve ko. Inona no maninona an? Ka misy ilako anao dia tsy maintsy tonga ianao e! Sa tianao. Hein! Dia omena asianao ohatran'izany foana zany an? Ka zay e! Mila anao aho dia tokony tonga ianao, tsy misy hoe. An sao dia mba tsy rariny kosa e! Efa hainao anie ny kahako e! Tsy misy rarahiko an'izay kahanao any e! Mila anao fotsiny aho, zay fotsiny ny ahy. Eny e! Ka inona ary ity itadiavanao ahy e? Mbola maika tsinona? Omaly tsika efa mba niaraka ihany. Dia andro alahady io koa ve dia mbola ilanao vaniny ihany? Ka niaraka mandrakizay ary no mbola ho ataontsika ko. E! Aza miteniteny foana re e! Mba marina mafy e! Aa! Ela be izany ka! Zao ry Taofy a! Mila anao misaraka amin'ny vadinao amin'izay aho. Noro a! Zany e! Noro a! Fa inona re ity lazainao ity e? Zay e! Mila anareo misaraka aho. Misaraka hoa a! Ary tsy mila ela be. Oka re marina mafy e! Ao fa ho tanterahako daholo ary izay tianao fa aza entina amin'izany kosa moa ilay izy e! Tena asa fotsiny izay ho fahoriam-badiko a! Aa! Tsy misy asakosana amin'izany tompoko ô! Inona no tianao hovidiako anao e? An! Aza manao ohatran'io moa e! Aza ravaina ny tokantranoko moa fa tena miangavy anao mihitsy aho e! Reto zanako, mba hanao ahoana ny fiafarany? Mba hanao ahoana ny fitsarany ahy? Averiko an! Tsy misy isako saina amin'izany hoa! Ny ahy aloha dia izay no manahirana an! Fa dia inona loatra ary ny anaovanao ahy ohatran'izao e? An? Inona ary ilay manahirana anao? Izao an! Ilaiko misaraka faran'izay haingana nareo fa bevoka aho. Henonao tsara izany? Bevoka aho. An? Manenina tsara hoe? Izay e! Bevoka ako! Bevoka an'iza? Bouger! Bevoka anao fa ho iza indray ary no miaraka amiko eo? Fa ataovy ve adala e! Chut! Alefaso fotsiny divorce anareo a! Dia izao, tandremo ny tetiky ny ho fetsy a! Tonga dia totonako masiaka any. Hum mba oka re ry Noro marina oka. Bevoka. Oay! Loza izany marina. Ohatry. Loza ahoana koa? Fahasoavan-dehibe izany ve dia loza? Ty hadalako. Tena rava ny tokantranoko. Tena tsy namelan'i Noro hatramin'ny farany raha tsy nisaraka tanteraka izaho sy Kanto. Tena tonga namely lady taty an-trano mihitsy izy, nanao vava be. Kanto koa moa be fandeferana ka naleony nandefitra. Nentin'izy dahy kely. Efa nanao ny moyen rehetra ihany aho fa tena tsy nisy fika e. Tsy nanaiky hatramin'ny farany Noro. Nikorontaniny hatramin'ny farany ny tokantranoko. Eny e! Ny hadalako no nahatonga an'izao. Za sy ny fitiavam-behivaviko. Tsy mahay mipetraka loatra e! Sendra ny mahery noho izaho tamin'iny. Izany tokoa ilay hoe nahita ny akanga tsara soratra ka nanary ny akoho taman-trano. Akanga marina. Vehivavy jefijefy sy be rendrarendra no nanariana ny voromailala teo an-tanana. Tsy mba mipetrapetraka fa galifantsy be. Henjana ity marina. Amin'io nofandrihany tsotra izao aho. Tsy nampoiziko hoe vitany ny hanao bevoka tamiko. Tena hoe fanalam-baraka tsy nisy ohatran'ity a! Ornoro a! Ornoro a! Fa mbola inona ihany no mahavariana anao ao e! An! Mandeha ny lera a! Taraiky be re e! Ho avy e! Kely sisa. Tena taraiky be ka! Mahakamo be le tara fa mba malakilaky moa ianao e! Hay, ianao koa o! Zay fa vita e! Ry lanitra ô! Fa inona ity paozinao ity Fa a! maninona zao ka a! Maninona? Olona bevoka be io ve ianao dia mbola manao pataloha ihany e! Aa! Efa diso matin-damaody loatra kosa ianao ity ka! Fa inona e a! Fa nga raha hoe bevoka dia tsy maintsy be robe be, tsy maintsy hiboboka eraky ny tanàna? Na dia izany kosa ary e! Efa mihoatra ny mety kosa izato ianao e! Jereo anie e! Tahaka an'ireny saosisy be sisika be ireny ity ianao! Aa! Rehefa tsy maharaka tendance dia marenina fa tsy leo be tsy. Aa! Tena nahatara ary a! Mandehana mihitsy aloha soloy ireny! Tena mba menatr'olona kosa aho e! Manala baraka mpiara-miasa amiko ianao dia tsy matin-damaody loatra ka! Ka tsy misy akanjo tsara re ao e! Aza mila vaniny moa e! Tsy adalainao amin'izany aa! Lasa soloy aho reny! Malaky! Tony koa mandreraka be tsy. Vidia kiaja vidia boninahitra fa tsy rariny kosa ny anao e! Fa inona no mahavariana anao ato e? Hatrary am-bavahady efa maheno ny feo an'izany zazakely mitomany izany. Efa omeko nono teo re izy e! Nataoko inona fa ee! Maditra be tsy hitako tsony izay anaovana azy e! Oadray! Hay ve ilaozanao manao volo fotsiny ato e! Tss! Jereo le zaza raha tsy efa ankona be mihitsy. Aa leo be aka! Io ianao dia karakaro indray aloha izy. Tena mba mahafoy anao ty ka! Matin-damaody! Aiza ny zanako ka? Aiza ka zanaka ve dia atakalonao fanaovam-bolo? Eh si marenina ry Tofy a! Makaleo be nareo! Ny zanakao maditra velona be tsy sady jereo fa iny ihany no maditra fa jereo zao Ioly tsy manina fa mba mipetraka tsara! Hein! Dia tsy misy mahalasa saina anao ve hoe inona no mahazo an'i Kolo kely e? Jereo anie fa tsy mety mangina mihitsy izy e! Efa hoe izy hoa maditra fa ianao koa. Sao dia marary izy e! Na asa, noana, mafana, tsy haiko e! Tena jereo anie e! Fa tsy efa eo ve ianao e! Karakarao izy aloha ka! Mba vitaiko kely ity voloko ity fa efa vita koa anie e! Efa reraka avy miasa ve aho dia mbola asainao mitaiza zaza ihany e! Fa aiza ary lolona? Lasa nanasa lamba izy. Mety sady latsaka koa angamba. Grave zany. Avia ary ny zanak'i dada e. Fa maninona ny zanak'i dada a? Antsoina anah e. Mangina hoa zanak'i dada a. Aiza mamay an-janako? Soa fa tonga ianao ramose, tena sahirana mafy mihitsy aho tato. Odry, fa aiza madama? Dia inona no manahirana anao ato ka? I madama aloha efa nikeo no nivoaka, enao vao lasa kely iny dia nivoaka izy. Ay e! Nalain'ny namany teo e! Dia mbola tsy miverina hatramin'izao. Dia manahirana indray a! I Koly ao an, mangorera be, be ranomaso be, tena tsy haiko hoe maninona. Ry lanitra ô! Inona daholo ary izany problema be izany e? Humm! Tsy voatokoka hatramin'ny sakafo hariva ary fa tsy mety mipetraka mihitsy izy, lasa trotroana be foana. Hein! Ahita kely iny Noro iny androany. Diso manararaotra ny fahatsorako loatra mantsy. Madama ary anie na ao angaha moa mba mitaiza azy e! Raha tsy variana manao hody dia manao volo, manamboatra tarehy sy ny sisa e! Dia milalao telephone. Toka re e! Tena mety ho entiko any amin'ny pédiatre ihany aloha kolo fa ohatran'ny misy mahazo azy ity angamba. Ie, i Ola anefa anie tsy maninona akory e! Tena tsy maintsy entintsika izy rahampitso fa sao dia misy mahazo azy ka. Lolona a! F'aiza ilay akanjo lasaiko nosasan-dry iny? Mbola tsy maina madama. Ny akanjon'izy roa vavy kely aloha no nenjehako dia nenareo lehibe ny hariva vao nataoko dia mbola tsy maina. Oadray marina. Fa ndry ve misy fahavoazana e a! Akanjo entiko rapiso anie iny e! Ka Kara inona e a! Tena mahatsiravina mihitsy itony, mendamenda mandreraka. Eo fa pasohako ary aloha e! Dia avy eo averina atapy kely dia amin'izay mena tsara izy rahampitso. Tsy te hahalala n'inon'inona fa lasa ndry mi-demerde! Ilaiko izay akanjo izay rahampitso a! Na hividy mitovy amin'ny eny an-tsena ary ndry a, tsy ahoako fa tsy maintsy iny fotsiny anaovako rahampitso. Mazava? Ie, mazava madama. Ary lasa mandehana haingankaingana fa mahatsiravina e! Laza ny taona midiridiry be eo fotsiny. Ioo! Tena halozan'izay olona re izao e! Izy amin'io tsy manaiky gisitra izany a! Tena hoe matin-damody amin'ny antsoin'i ramose, amin'io tsy dia mivoaka akory fa be zesta be fotsiny. Tsy misy irarahiany an-janany akory fa ny lamaodiny ihany. Nefa kambana be izao ny zanany. Dia tena kininy amiko tanteraka. Izaho koa hiasa saina? Ataoko taizana adala eto ireo. Ny reniny ary tsy tia azoko. Amin'io ny ray a, marary fo kely hum! Fa mba nijabaka koa aloha ilay ramose nijabaka an'i kala be lamaody io e! Nefa anie hono olona nanambady nilamina tsara ihany hozy izy Berthe e! Hanao sisikomby fotsiny hono madama niditra tato. Diso tia vehivavy loatra koa ny ramose ka sendra ny nahay azy. Henjana ihany izany marina fa ramose kosa anie beau gosse e! Na za ary mba babony ihany. Aleo hisary gaigy eo ramadama fa hidirako an-tsehatra io. Sady za koa isan-kariva tsy hitsahatry ny hampiady angely. Ho aizany tsy ho leo eo rehefa ampitomboiko isan'andro ny hadalan'i madama e! Sady ity madama be lamaody ity ve tsy hanao sipa? Inona no maha mola be azy eo? Oay marina! Variana teto aho, matin'ny madama be aho androany, aleo miasa fa tsy. Fa ho aiza amin'ity andro alahady moa izany ny fanambadiako e? An? Misy pro kely vonjeko akia chérie a! Vetivety anie any. Andro alahady? Hum! Ankizy namako vao tonga avy any an-dafy re e! Dia mandalo izy eto dia mba manana roatra kely. Ianao koa o! Aha, aza manadrohadro e! Sao heverinao fa i Oly sy Koly ary aho ka azonao ampiesonina lava eto, an! Maninona raha izay tena marina no lazaina? Inona ary ny marina ho lazaiko eo e an! Efa zaiko! Vetivety fotsiny aho aminao teo. Isan'andro ianao mivoaka maraina, tsy mody raha tsy efa amin'ny fito na valo alina. Reo zaza ireo tsy misy esahanao saina mihitsy na dia kely aza fa dia ankinina amin'ny lolona daholo. Tena manoatra lavitra ity anao ny hoe mpiasa birao. Hum. Hanomboka indray anao sy ny wawawahanao a! Efa ho lava ka mankaleo e! Zany ny izy e! Ss. Mba arakao avokoa moa ny fahasalaman'i Koly an! Izy manao mareforefo lava io an! Tena hoe tsy misy fandraisana andraikitra fa dia lozanao milibaliba eraky ny tanàna fotsiny, amin'izay le paozy latsaka ambaminy le hoe mpampanofa fahafinaretana ireny e! Ss! Zaza tsy maninona io akory e! Ary za koa anie rehefa mivoaka ireny indraindray mba misy sera ataoko fa tsy hoe maninona akory e! Hein! Dia ny paoziko maninona izao ka an! Ss! Tsy mba afaka mi-geste zany fa vao manao paozy tahaka an'izao dia hoe hein! Aa! Manomboka leo ny hadalanao mihitsy aho e! Tsy za akory no hivarotanao saka be loha lava eto a! Arako avokoa anie ny toetranao any ivelany any e! Ny fodiana alina sady misy fofona moa amin'izay tsy lazaina tsony! Fifohana sigara amin'io mangony fotsiny! Reny ve ianao io? Mba reny modely ve? Hum! Hanomboka indray ity ilay miteny tsaiky ato mankaleo be. Izany io taraiky ihany. Marc ato efa miantso tsy an-kijanona. Aa, tapitra ve ny ianao e? Maika tara a! Tena mamingavinga ahy mihitsy ianao izany a! Fa mitady lehilahy a! Aa, aleo handefa rariva miresaka ka! Zay! Henjana izany marina. Tena tsy nahatoa fanalahiny ka! Tena nidresy ihany aho fa tsy ee! Tsy laitra amin'ny balan'ny fananarana marina. Akoho vavy maneno marina. Eny e! Za koa moa no adalako. Vehivavy jefotra ohatran'ireny no natakalony tao an-tanana. Zao narahan'ny olona alahelo sy ozona. Ny ahy vitako ihany fa reto zanako e! Tsy misy iraharahiany an'izy roa vavy akory. Tena hoe tsy miasa saina. Hum! Fotsy varavarana. Kivy aho. Tena kivy aho. Lolona! Lolona, efa maina ve kely ity nisy mainty iny? Ie, efa maina. Alaina ve? Eto aty kely ary azafady e! Andraso ary fa alaiko vetivetika e! Ity ary madama a! Angaha handeha nareo ry madama? Toa manomana bagage be ianao? Ie, handeha kely aloha akia, hanao vacances e! Hay! Dia tonga dia omaniko izany ny an'azy roa vavy ve? Ary ny an'i ramose? Aa! Za nandeha vacances fa tsy zahay ka! Ha! Ohatr'izay hoa ry lolona e! An! Dia ilaozanao ve izany izy roa vavy kely? Mba mahafoa kosa ianao ko! Hum! Zaza be efa telo taona reo ve retsy a! Eo ndry hikarakara azy! Sady ndry ary no tiany kokoa noho zako! Fa vetivety izany ianao? Ah! Vetivety e! Izany hoe iray volana eo angambany! Fa raha mety moa ny tantana! Tena mahafoa kosa ianao ry madama a! Iray volana be izao ve? Marenina eo ndry e! Aza miditra amin'izany aloha! Io akia izay ahitana tombontsoa ihany a! Fa na dia izany ary izany ve dia handozana zanaka? Leo fahantrana retsy a! Mba mila miadakadana amin'izay e! Sady izay iray volana koa ve e! Zao an! Karakarao tsara izy roa fa hitondrako voadalana milay be ndry! Eny ako! Za ary moa ve mba ho aiza e! Tsy afaka makaiza fa mitaiza e! Tsy miandry an-dramose zany ianao fa tonga dia lasa? Miandry an-dramose ahoana e an! Ndry koa mampime. Teny moral be e! Ka. Aa! Ndry hoa aza be qu'est-ce qu'il y a? Raha manontany izy an! Dia ataovy hoe lasa mivoaka izy fa nisy vonjy maika tsy maintsy alehany. Dia miantso anao fotsiny hono izy hoe. Hay, eny ary! Aa! Izay fa lasa akia a! Dia karakarao tsara ireo zaza ireo an! Efa ndry aloha izany ny eo! Eny ary e, ndao ary moko. Ho tsara mandroso tsara miverina ianao. Tsy hametraka kely ve ianao ry madama? Mba hampikombona tsara ny vavako e! Hum! Ndry ty koa o! Iny ary e! Zay fa lasa dia karakarao tsara ny ankizy a! Babay e! Karakaraiko hatramin'ny lehibe. Vehivavy maivan-doha. Tena adala fa ity madama ity kosa aloha tena mihoatra ny mety e! Mimanomana aho fa handeha hanaraka lehilahy iny hum! Mahery ianao ry madama ka! Fa zao aloha an, any ianao dia foza hatramin'ny tokantranonao. Ramose adalam-behivavy be io, anaovako manjamanja io. Kitapo latsaka ka! Firy taomaty aho ve no nanompo an'azy mianakavy tato fotsiny. Amin'izay a, za ndray ny patron. Asa aho e! Veloma lava ry kala noro adala. Ny ankizy indray ho karakaraiko tokoa. Hanaovako toetran-dreny kely hoe ireo no maha be asa be ahy ato. Ny reniny ary ve tsy tia azy ko izaho indray no hikarakara azy. Oui, allô? Nandrasako ihany ny fahatsiarovan-tenanao fa eh eh! Tena olona maty eritreritra mihitsy raha ianao ity ka! Fa inona ary ity e? Toa mikitakita be koa, misy inona? Mbola mahasahy manontany ahy ihany ianao hoe fa misy inona an? Aiza moa izany ianao io amin'izao fotoana izao? Hay! Aty amin-dry mama aty ambanivohitra ry Aritofy a! Efa hiakatra aho izao. Hay! Mba omeo kely ahy ary hoe Dani! Misy ilako azy mantsy raha any mamanao ihany ianao. Aa, tsy eo izy ka! Fa maninona koa no mifampitreritrerina be e? Tsy hifanadrohadro aminao no ananiako crédit-ako ato ry Noro a! Tsy misy kentrina eto na dondrona akory. Efa hiakatra re amin'ny herinandro fa misy namako izay. Maninona? An? Maninona indray ny namanao e? Misy vonjy maika sa marary mafy sa misy inona? Vao tonga re izy dia. Dia maika hody indray dia mila hotronina mandritry ny fotoana maharitra sa hoe maninona? Ianao koa tsy misy andaharana mihitsy an! Zao a! Nataoko ihany ny hangina sy tsy hiloa-bava fa ny anao kosa efa mihoatry ny fefy e! Ka zao no izy, any ianao dia milevena velona any. Hay! Inona ary ity e! Amin'ny sabotsy anie aho no miverina e! Tsy ilaiko hoa, tenin-dehilahy zay. Tsy ilaiko mandingana ny tokonam-baravarako intsony ianao. Ataovy izay mahasoa anao any e! Adinoy izay mianakavy. Efa eto koa lolona hampiasolo ny toeranao e! Efa izy foana koa moa hatramin'izay ko. Ok ary e! Aza manao an'io fa ianao koa tsy azoko an! Zay e! Tapitra fa tena leo be aho. Tofoka anao tanteraka aho. Tofoka! Vehivavy maivan-doha. Andray marina! Tena tezitra Toffy. Hum! Tsy misy fika intsony izany e! Dia ahoana ny kajy? Hum! Tena aleo izany tambatambazy ny marika e! Dia atao izay hitondrany hankany an-dafy nama! Hum! Tena grave ity an! Tsy nahazo nifanarahana intsony izany Toffy kely? Humm. Tsy maintsy miketrika indry ry Noro fa tsy votso-droa eto aho. Aleo alamina tsara ny resaka sy ny kajikajy manomboka izao e! Hum! Sao atoandro fitery ronono eto ka ilaozan'ny omby miahaka an! Efa ho tapa-taona tokoa izay no lasa le noron-doza. Zany izy marina raha nanan-tsaina ny amin'izy roa vavy kely akory. I Kolo amin'io aho vao mainka lasa farofy. Tsy anilan-dreniny tokoa moa ko. Dia lasa nanankim-po tamin'olona marina ireto zanako a! Eny e, fa na za koa ary e! Hum! Najabako lolona koa anie tamin'ny ampahany e! Nanaovany zipo kely sy short kely aho dia latsaka anaty vovo. Hum! Henjana aloha ialahy ry Tofa a! Aizako intelo ialahy nisolo vady. Asa koa na dia ozona avy amin'ny kanto izao. Tsy lavorary mihitsy ny tokantranonay sy Noro. Izy koa moa zatra nilibaliba sy nanao fiainana. Prisca namany izao no nahalalako fa hay hono ikala lasa any Maurice nanaraka vazaha be orona any. Hum! Taraiky izany ianah ry Tofa. Hum! Lasan'ny vazaha marina ny vadin'lah. Taolana marina ny nify ka me. Fa eny e, tsy misy azoko atao koa ange fa tsy maintsy me aho e. Ho tezitra ary aho dia haninona an? Ny manahirana ahy fotsiny dia ny eso-tenin'ny fiarahamonina. Ny an'ny fianakaviana moa iny efa hodiana mitapy. Hay niova vady indray ve hono toa bogosy e, sy ny sisa sy ny sisa. Hum! Grave le izy aloha e! Fa zao koa ve le maivana reto mbola tsy mifoha ihany? Tondrahako ny rano reto fa zany adalainy eo. Angaha hono raintenisany tsy efa lasa maraina be? Ahita kely tenisany anio, andraso. Fa inona izany? Izany e! Andriamanitro a! Mangatsiaka be. Zao ve ilay maivakitsaka ireto mbola milafika matory be eo ihany? Miarena haingana! Ataoko mahita a! Miarena hoa! Fa manino tsy ary lolona ny dia nitondrahana rano ohatran'io a! Maninona raha miteny hoe mifohaza amin'izay fotsiny dia ampy e! Resaka lava be ry ty izany a! Efa amin'ny enina sasa-maraina izao mbola mierotra be eo ihany tenisany. Miandry ny sasa lamban'olona. Miharena hoa teo a! Sa mbola ho tondrahako indray? Ok re a! Ao f'efa hiarina izay e! Fa dia inona loatra re ry Lola no nataonay anao no te hampijalianao ohatran'izao izay a! Fanontaniana mbola tokony hipetraka ve akia izany a! An! Zana-badiko anie nareo e! Ka tokony ho tiako ve? An! Sady ny reninareo ary tsy tia anareo ko za zay tsy tavanareo sady tsy volovolonareo no tia anareo a! Ka tsy fidiny ho anay anie zao e! Mba miantrà re anay a! Sanatria a! Tsy manana fo volamena aho akory ka hangoraka an'izay tsy tian-dreniny rehetra! Mazava! Ary izao a! Lasa amin'izay miarina fa mankaleo be! Angaha tena isan'ny patron eto ka tena isan'ny indray no hatory maraina be eo? Sao dia mba tsy rariny kosa e! Ok akia izay a! Andao fa voamena itsika be dia eto e! Ary tena kolikoly mba marenina fa aza be ranomaso lava eo a! Sao tena harary eo indray ka handany ny volan'ny taof! Be ranomaso be mankaleo! Reny kely tsy vanona ianao! Ee tsy ahoako ry ty a! Za aloha ny eto dia za zao miasa Adalan-dreninareo no te hanarararaka vazaha any Akory atao. Ary andao handeha fa ok izay ka! Andao hoa fa ndry Ary koa! malakilaky haingana haingana! Efa masaka ve ny sakafo ry lolona keliko a? Ie, efa kely re sisa a! Angaha ianao efa noana be e? Ie, efa tena refina mafy mihitsy ahiko. Ary lasa aiza izy roavavy? Lasa namita lamba re a! Nalahelo ahy hono ry zareo dia mba nataony ny androany e! Hay kosa, mba zaza hendry anie izy roavavy ireny e! Za ve no mitaiza azy dia tsy ampianariko fahendrena tsara e! Inona no rarahiko an'izay zanakao ihany? Ianao no tiako! Iza koa no faty hanompo an'ireny eo? Lasa nalefako ny karama nakaran'olona ny zanakao. Vavy be ireny ko avela hianatra fotsiny eto sanatria. Ody, fa toa variana be anie ianao izany e! Aa, lasa fotsiny hoa ny saiko mandinika hoe zaza mahafatifaty toy ireny dia ny fon'ilay reniny e! Eh, angaha hita tsony e! Mafy izao Sady koa le hitako tena mifarirotra be mihitsy a! Tsy haiko fa hitako salan'ny hoe nihena be zany hoa izy iny e! Mbola be ranomaso be foana ange izy e! Tena hitako hoe marary fo mihitsy iny zanako iny. Hay, tsy maninona zany re izy a! Efa toe-tenany re iny a! Kely reny kely izy! Humm! Tena zany tokoa ve? Tena mahia anie izy e! Sady ohatran'ny hatsatra be zany. Ayy enao koa tsy maninona izany izy hoa! Izy ary no tena mazoto homana fa enao kosa izany. Hay! Raha mba fantatrao mantsy fa tsy omeko hanina no maha mozatra an'iny a! Mangazona 500 ny zarainy rehefa atoandro. Asia hoe! Aleo ahodina ny resaka fa mitady hivadika ilay rangahy ty. Ka ahoana, tonga dia loharana ny antsika sa hiandry azy roa vavy? Aleo miandry azy roa e! Sady tsy dia tafiaraka misakafo matetika intsony anie isika izay tato ho ato e! Malahelo azy roa vavy mafy aho an! Ok ary e! Ka ny asanao ihany anie io e! Fa za zany tsy mba halelovanao? Ahans! Ianao koa o! Ianao indray ve no adinoko e! Aa! Mandehana akia maka sisiny ery fa aleo tohizako fa mangovitra be nge ndry izany e! Humm tsy maninona akia fa aleo vitaiko ihany a! Efa kelikely anie sisa ireto e! Mandehana akia moa! Tena sahirana eo ne aho raha marary ndry e! Ka raha vao miala ato anaty rano koa ange akia dia vao mainka mangatsiaka e! Ayy! Io gony namonosana lamba io aloha tafiana ary e! Ary mandehana ao fa tena mangovitra loatra anie ndry e! Ao fa vitaiko ireto! Humm ka mampalahelo anah ndry! Aa oa! Tsy ho tantiko ny nahita an-dry ohatran'ilay narary be tamin'iny e! Tena mafy anie akia ireny e! Ilay lolon-doza amin'io tsy miasa saina mihitsy. Marina akia raha tsy nisy an'i dady ndry tsy efa maty! Zany izy raha taitra akory. Mandrasa ozy izy dadanareo. Tena tsy mivaky loha mihitsy kalo. Mba mafy loatra akia ty ziogantsika ity a! Tena hoe fara-fahoriana! Le reny niteraka tsy hita popoka, le ray mba ianteherana jambain'ny fitiavana. Tsika roa nge zany zao le hoe kamboty velo ray sy reny e. Ok akia, aza mametsovetso an'izany intsony re. Matoa izao natolotr'Andriamanitra antsika dia fantany fa zakantsika. Humm, tena mafy loatra akia. Zakantsika ahoana aloha e? Tena tsy zakako ka. Tena hoe andevo anie akia ny hitondran'ny olona antsika e. Amin'io tsy mahazo mandaza fa raha vao mandaza dia vao may ataony maivoka rehefa lasa dada. Nanimba azy koa anie akia dia ity dada lasa manao tournée ity e. Tena nanamora ny halozan'i kala lolona mihitsy. Tena izany mihitsy e. Fa eny e, nen'i dada anie akia mba hoe noho ny asany e. Ataoko izy rehefa teo mba ohatran'ny hoe mba mikarakara sady manome fitiavana antsika ihany. Fa neny, mba mbola mendrika antsoina hoe neny ihany ve kia iny? Tsy hita intsony akia. Reny matin-dehilahy. Matin-damaody io dada izay e. Be rendrarendra e! Taiza teto ambonin'ny tany akia no nisy olona nahavita ohatran'izao? Humm. Ndry aza manao an'izany fa be dia be ne ny reny manary zanaka e! Jereo amin'ireny fatin-jazakely hita etsy sy eroa ireny ka! Tsia, ka reny ange akia mety hoe nilaozan'ny lehilahy izy e! Fa ny antsika, tsy nisy olana, tsy nisy gidragidra. Lasa dia lasa fotsiny, amin'io tsy hita popoka hatramin'izao. Fa zaho akia lasa saina ihany a! Sao dia mba efa niverina tany amintsika ary izy fa tsika nifindra trano io moa noho ny asan'i dada dia tsy hitany. Nxii! Iny koa ve kia dia andeha hitady antsika eo tsony a! Fiainan'ny manja be any andafy io ve kia dia ndry e hieritreritra fa hoe hiverina eto tsony iny? Asa akia ko! Iza moa no mahita e! Ny antsika izany moa no mifanohitra amin'ny tena izy ny tantarako. Ny antsika indray ity ny ray aman-dreny no nafoy antsika. Eny akia-ko. Raha mba tsapany akia izao fampahoriana mahazo antsika izao. Reny tsy mataho-tody. Fa hono hoa akia, raha mbola miverina ve izy ka mahita antsika roa dia ndry ve hiverina hiaraka hipetraka aminy sa. Hum, sanatria. Za akia efa namafisiko ny foko a. Tena tsy mamela an'izany intsony aho. Narary mafy ary aho reny nilaozaniko. Na eo anilany na eo anilan'ilay lolon-doza iny ary samy mijaly foana dia aleo ihany akia amin'izao. Hum, mba fanontaniana akia iny ny ahy a. Fa zay akia efa vita ireto a. Andao amin'izay tsika hody sao hariva aty. Ie, andao ka. Mbola nokina sakafo koa rehefa avy eo. Mbola hisambo-borona. Atao mpanjaka vavy mozatra aty tsika raha vao taraiky eo. Hum, tsena eny amin'ny bois rond misy fantsika eto indray. Jereo vondringa eny anah reto mbola mangamangana be daholo e. Eh eh, samia akia mahereza a. Ny vavaka no hamafiso lalandava. Tsy maintsy izay moa ko. Otri, fa oviana Dada no tonga? Efa tamin'ny roa maraina angamba akia izy iny a! Zany? Ie, nareo roa mbola tena natory be. Hum. Ary hitako moa le lolon-doza iny no tsy namoha anay ko. Hay tao ny anjely mpiambina anay. Efa mivaly vao mifoha. Oadray, fa inona no mampiomehy an'i zanak'i dada? Aa, tsisy niniana ka. Fa lasa aiza lolona ny dada mikarakara ato? Toa lasa nanasa lamba vao maraim-be izy ko. Zany? Hum, mbola natory ary aho dia efa lasa moramora izy. Eh, ka manahoana akia nareo ato a? Milamina? Hum. Tsara izany milamindamina indray izany aloha ko. Lasa namita ny lambany Rasazy. Tsy sahy mamoha anay roa vavy fa matahotra an'i dada. Hein! Terovina indray izany izao ianao no mandeha? Vao tonga kosa ve anaka dia ny handehanako sahady no anontanianao a? Ka malahelo anao anie za e! Tena ela anie izay ry dada e! Tena tsapako ny alahelonareo roa e! Fa ny fitadiavana anie aky masaka maniraka e! Zay ny fandaminana ka atao ahoana e! Fa hono hoa retsy a! Misy olana angaha ny zanako no lasa sady mahia no jery atsatra be ohatran'ny inona? Raha mba tsapanao mantsy ry dada a! Sady tsy ampy sakafo aho no reraka no mahia. Ny asa mila vaky tratra nefa ny sakafo zara raha hohanina. Tena hoe miaritra toetran-drenikely e! Ny aretiko koa moa mandamaka andro aman'alina fa tsy afa-mitaraina aho. Indrisy mantsy. Eh oh! Fa misy inona hoa? Maninona hoa ny zanak'i Dada a? Humm, tsy misy niniana re a! Malahelo be an'i Dada fotsiny aho dia izay. Zany? Humm. Tena mijaly aho ry Dada. Te hikiakiaka mafy aho fa tsy afa-manoatra. Dia aza malahelo be ohatran'io intsony a! Efa eto Dada. Sa mbola malahelo be an'i Neny ianao? Avadio ny pejy anaka avelao izy ho any. Ary ianao kay tena mahay mamadika pejy mora foana koa an! Vao lasa izy dia navadikao tany amin'ny lolona ny pejinao. Fa inona koa ary izany famalin-dry izany e! Angaha tsy sitrakao ny hiarahako amin'ny lolona ka? Fa raha tsy sitrako moa dia hanao inona i Dada? Tena vonona ny handao azy ve? An? Atakalonao anay izany izy? Tena vonona i Dada? F'inona daholo izany fanontanianao izany e? An? Angaha misy olana eo aminareo telo mianaka? Lazao fa ho alamintsika e! Raha afaka miteny aho marina. Saingy indrisy mantsy. Odry, ary toa mirotsaka ho azy ny ranomason'ny zanak'i Dada e! Fa maninona ianao sombinaiko a? Humm, tsy maninona ry Dada fa avelao fotsiny aloha mba hiondana eto an-tratranao na dia ora vitsy monja aza. Hay, avia ary ny zanak'i Dada tiany indrindra e! Mamiko anie ity zanako ity e! Aza omena tsiny Dada raha nandray fanapahan-kevitra tsy mifanaraka amin'ny tao an-dohanareo fa lehilahy e! Mora solafaka. Eny re a! Hum! Fa iza moa no miteny an'ilay tsy tian-dreniny ireto hoe hano ny laokako tao am-bilany? Ka re sotro be anie iny e! Dia noheverinay fa anay. Laokako maraina iny ilay vendrana ity a! Ilay roa mazava tao ny tenisany. Azafady re fa tsy hainay a! Fa nanino tenisany mihitsy iny? Oviana tenisany nomeko hena moa an? Tsy efa hainareo fa tsy mihinan-kena zany nareo an! Mahatsiravina! Ka. Môlamôla ihany anie amin'ny manaraka e! Ataoko mahitsy tenisany fa ataovy ihany! Ary aiza kala maivaketsaka iny ny toa tena rery mamafa tokotany eto? Angaha mbola matory? Andeha ho azy fa taraiky be ny karama a! Misy fasik'olona taterinareo eo rehefa avy eo. Marary izy fa aleo fa ataoko ka. Inona kely hoe marary ahoana? Tsy manan-jo amin'izany izy a! Karama efa vita resaka izany. Tsy izay aretim-po keliny io no mba hanimba ny serako eto a! Aleo re mba ataoko fa vitaiko a! Aa ka tsy vita tena rery izany na handeha ambany loha-tena ary. Asan'olona maro izany. Ko no asainao ataonay roa vavy fotsiny? Ndry tsy mila mamaly fa baiko ny ahy, mila manatanteraka, mazava! Eny ary e! Fa aleo re ataoko irery fa vitaiko parivandro a! Tsia, tena tsia! Lasa tairo ilay mevakitsaka kely iny dia lasa tenisany! Ary malakilaky fa sao ho songonan'ny olona eo ka hanimba ny serako! Malakilaky hoa ilaozan'ity mivotirika be fotsiny eo! Hum! Mba ho liana loatra ary tony e! Tena mafy izao a! Inona re ny ataoko e? Humm! Cool nefa ato efa ela tsy haray-tena tsony. Lanaka le zokiko. Tena mijaly zahay ka. Mba ampio re aho Tompo ô! Vonjeo re reto mahantra anao e! Ahoana re ny ataoko e? Mba lakalaka lahy ianao ry fiainana a! Grave be ity marina. Ilay fiadanana nandraindraina hay nipody fahoriana sy enta-mavesatra tsy misy toy izany. I Marc no heveriko fa hoe hampilamina sy hahavita ny caprice rehetra hay efa azo amoron-tevana. Vao may nitondra sakoroka ho ahy. Tsy elaela akory taorian'ny nandehananay taty andafy dia tapaka lalan-drà izy. Lasa malemy. Zarany ary nisy nikarakara azy. Marina tsy lasa mpanompo aza ny nalehako taty raha mifanohitra amin'izay ny tanjoko. Ehe. Ozona ve sa izany tokoa ny hoe manangana fiainana teo ambonin'ny alahelon'ny hafa? Tena alahelon'izy telo mianaka tokoa izao ka. Tena mba inona loatra tokoa ary nanosika hanaotao foana toy izao e? Dia tena hoe matin-damaody tokoa va re e? Humm! Fitiavan-karena? Zahay anefa teo anilan'i Tofy tsy hoe fadiranovana fa mba nisy niraisina sy hifaliana ihany. Mba nitovy aman'olona ihany. Ny arizako koa be dia be e. Eh, indrisy mantsy. Ireto zanako dia nilaozako. Mba nanao ahoana tokoa ary izy roa vavy izay e? Tsy efa nanambady koa ve izay Tovo sa nanao ahoana? Dia raha nanambady anefa izy dia taizan-drenikely anie izany ny zanako e! An? Kolo kely ilay marary dia nilaozako fotsiny. Lasa any foana ny foko sy ny saiko fa asa loatra izay fahoriana mahazo azy ireo any izay. Tena maninona ahy ankehitriny ka. Raha mbola hihaona ihany ve izay aoriana kely eo dia mety ho tia ahy ve ry zareo? Dia mbola mila ahy koa? Hum, asa. Tena mafy loatra aloha ny nampitondraiko azy ireo e! Tsapako. Raha mbola hihaona koa anefa, inona re no ataoko e? An? Marc koa ity efa eo am-bavahoana. Izy anefa lasa sahirana sy tsy manam-be intsony fa lany tamin'ny fitsaboana azy ny harenany. Izao aho ity vao hoe very fanahy mbola velona. Dia ahoana moa izany ny ataoko e an? Humm, rehefa maty io dia andeha hody aho ka. Tena andeha hitady an-janako aho. Hanao izay fara heriko aho ahitana azy ireo. Asa re raha mbola handray ahy ry zareo e. Ary inona ary ity mampipenimpenina anao eraky ny trano ity e? Misy zavatra tedaviko re a! An? Fa zavatra inona izany? Efa ela ihany ianao no nihodinkodina teo a! Ka. Ka ahoana an? Tsy azoko koa ianao ity an! Fa misy inona? Misy vola very izay hoa. An? Dia dia io no mampiasa ny saiko eo. Fa vola ohatrinona koa izany? Sao mba diso fametraka kosa ary ianao e? Humm. Vola misimisy ihany. Ohatrinona? Dia dia tsy haiko intsony. Aa, tena tsy diso fametraka aho fa fa tsy haiko e, tsy haiko. Fa inona ny olana e? An? Tahaka mipenipenina tsy azoko izany ianao. Misy olana? Humm. Tsy te hieritreritra ratsy aho fa aa, ok ihany e, ok ihany, ok Dray re a. marina. Fa inona ny eritreretinao? Hazavao tsara fa tsy misy azoko mihitsy izany. Dia sanatria va re e! Inona koa ary ty be suspense be ty ry lolona a! Tena mba tsy azoko e! Ka manahirana be anie e! Inona no manahirana an? Hitanao? Inona ny hitako? Hay, zao e! Hono hoa, ianao ve nanome vola an'azy roa vavy tamin'ny farany teo? Ie, nanome vola foana moa ako! Manome aho fa tsy vola be fa ray alina avy hoe mba ataon'izy roa goûter. Aa, tsy valeur-na ray alina fa vola misimisy. Nanome ve ianao? Tsy nanome vola ho azy roa vavy aho raha izany e! Fa inona daholo izany an? Inona no ifandraisan'izany amin'ny volanao very? Dia taiza ary izany e? F'inona ihany e! Mankaleo ahy ity ianao ohatry ny miolakolana ity a! Tsy tonga dia tsorina izay tsorina fa mahakamo be! Ka sao lazainao fa manendrikendrika anie e! Manendrikendrika an'iza? Maninona raha tonga dia lazaina? Izany hoa fa hitako misy zavatra maromaro vaovao anaovan'izy roa vavy. Dia maninona? Amin'io entana lafolafo vidy be ireny avokoa. Izany ve? Dia efa nanontanianao ary ve izy roa vavy e? Efa nanontaniako fa reo anie be famaliana be e! Tsy azo resahana indraindray. Indrindra moa fa i Kola. Maninona moa raha jerenao mihitsy ilay izy e! Dia amin'izay ianao mahita fa sao lazainao fa manendrikendrika eo ako. Eny ary e! Aleo fa hojerentsika dia ho hita eo. Aleo hifanatrehana avy eo. Tsara ho atenisany izay! Angaha ny entana no tsy efa napetrako mialoha? Tsy ataoko vita moramora iny tamin'ny herinandro iny an! Aiza kosa rehefa tokony milay be iny dia vototra. Nitsoraka teny ambony terrain kalakolondoza. Lasa za indray no nitsabo azy fa tsy nanaiky ny fokonolona. Ahitsy tenisany anio! Lolona no ianaran-kendry. Appétit-ko mitovy tsara androany. Raha vao mitady hivadika dia vandravandraiko be. Afaky ny ho aiza eo intsony ny tenisany e! Asa e! Fa mbola aiza ihany izy roavavy hatramin'izao no tsy miditra ny trano e? Efa fito hariva anie izao e! Mbola aloha be ary zaniko. Maninona kely hoe e? Fa ianao io moa izany dia tsy manara-maso sy mijery azy roa vavy mihitsy an? Za ary no tena manara-maso fa ny zanakao indraindray be famaliana be ka tsy hitako atao ahoana. Ankeo ianao mbola matory dia misisiky ny hivoaka foana ry zareo. Ataoko ahoana ary? Sao lazaina fa za eo indray no manao toetran-drenikeliko. Hahita kely ireny androany. Humm! Tena hahita ireny ka! Fa taiza ihany nareo rankizy a! Ny olona ato efa mitaitaina fatratra. Raha nampoiziko izao nareo vao hody a, tsy navelako nandeha. Izao lasa mampiady anah sy rainareo. Nefa mba fitiavako anareo ne ireny e! Sady aleo aloha mody hivandravandrana fa sao miteny eo, ny masoko fotsiny dia efa mifitsaka tenisany. Hum. Aa! Alalany avy aiza moa izany nahafahanareo manao izay danin'ny kibonareo? Aa! Avy aiza? Dada a! Marary! Hay! Sao dia mba tsy rariny izao ry dada? Inona? Fa ny ataonareo izany rariny? Vahoaka re ry zareo a! Ary efa firy be rangaha vao miditry ny trano? Maivan-doha! Ary ianao koa ry lonona? Mangina! Marary ange izany ry dada e! Ianao ihany no mampanara-po an'ireo zaza ireo. Aiza, atao daholo ity anarana toetra ratsy rehetra ity. Fa inona kosa ry dada no nataonay a? A? Avelao izay mba hanazava ry dada. Eh eh eh, mba mangina nareo roa a! Efa diso mbola hanazava inona indray? Tsy mba mipitrapitra mampalahelo reto. Hanazava inona ity? Mitady e! Hum. Fa inona ny ao anatin'ny lohanareo no manao ohatran'izao foana e? Ha? Amin'io mbola mamaly ihany. Matoa miteny sy mibedy dia tsy mety izany ny ataonareo. Mazava? Fa inona ary ilay tsy nety nataonay e? Dia inona kosa ilay mety tokony ho ataonay? Tsy mba manadihady akory ity ianao fa dia tonga dia mikapoka fa tsy hay hoe inona. Ha! Mbola mitady inona ianao? Hay! Mba marary anie izany ry dada e! Ok akia, aza mamaly tsony e! N'inona lazain-dry eo anie dia diso foana ndry e! Mangina akia, zany hoa! Ha! Manadroadroa mihitsy nareo reto a! Ary tena lasa be famaliana tokoa ianao ry Koly a! Tena hoe mbola tokony hanontany ve ianao hoe inona ny tsy nataonay sy ny nataonay nefa jereo ny hadalanareo ka! Ka ianao anie tsy. Ee, resaka lava be zany sady mikodina be e! Taiza moa ianareo no nahita vola namidy an'ireto entana ireto? Dia angaha moa nareo tsy hoe hijery zavatra kely fotsiny nialanareo teto ankeo? Nefa maninona nareo izao vao tonga? Azavao ary e! Haingana! Azavao! Fa entana inona fa tsy anay anie ireto e! Fa misy vidiny ve moa izany ny valin-teninay? Rehefa asaina mamaly dia mamaly, tsy miolakolaka havia sy havanana eo. Mamaly! Ay! Aoka ry Dada, tena mifona e! Aoka re a! Za rery ary kapohana raha tsy maintsy hikapoka ianao fa koly anie vao avy narary e! Ay ndry koa, i Kolo no tena mila fananarana be fa io ary lasa somary bebe famaliana mihitsy. Tena hoe nanahaka an-dreniny. Zaza maditra! Tena maty antoka ianao ry Dada. Manana maso nefa tsy mahita, manana sofina fa tsy mandre akory, ary manana tongotra aman-tanana nefa malemy eo anatrehan'ny mera. Eh eh, ok izay, mangina ndry, mangina. Tsy ilaiko mamaly intsony ndry, efa diso mbola misy atao be ihany. Izany tena hoe zaza mpaniratsira ray aman-dreny? Fa maninona no tapenam-bava e? Matahotra ny marina Maheno. Ay! Ay! Mbola mitady be famaliana mpaniratsira. Dada ok re a! Miangavy re a! Ok e! Io ary ny anareo! Maty ny zokiko! Any anenanao zao ry dada a! Oadray marina fa nanenina tokoa ny zanako e! Sy indraindray koa anie ilay ankizy be cinéma fotsiny e! Ty lozako marina. Koseho izy ry oly a! Tena diso nentin-katezerana loatra marina e! Andao, andao handeha dokotera a! Za anefa miteny anao ry dada e! Andray! Koly! Koly! Maty ny zokiko! Aa marenina Ho aiza akia! ny tany alehako? Tsy misy maty eo! Very a! Izy mihitsy no mora mitsoraka e! Lolona! Ty vavanao a! Koly a! Fa ahoana akia? Fa inona koa mahazo an-dry e? Marary angaha sa maninona ndry io? Efa mba mahazo aina tsara ve ndry izay e? Tao aorian'ny nahatorana an-dry ny vonoiny tady iny. Humm, efa tsy maninona akia za. Soa ary aho fa nentinareo tany amin'ny dokotera haingana ko. Fa mbola reraka be akia aho izany ah. Izany ve akia? Humm, fa ahoana? Be asa be angaha tsika rahampitso? Aiza akia izao mbola marary an-dry? Dia vizaka manahoana aloha e? Sao dia tokony mbola hiverina entina any amin'ny dokotera? Humm, efa hoe tsy maninona hoa za. Fa angaha ty ndry ty manana fahafahana hitondrana anah any amin'ny dokotera raha hiteny aho hoe mbola misy marary? Ka tsy izany akia fa zao ah. Manina akia? Ndry ve mbola tamana ato? Fa ndry koa ve lasa adala e? Fampijaliana miaro fanandevozana isan'andro izao ve ki dia hahatamana? Dia nefa moa raha tsy tamana nefa dia ho aiza ary ity tsika sy ndry e? Humm, mahita hevitra akia aho, andao handositra. An? Handositra? Dia ahoana koa akia izany? Chut! Moramora aloha sao dia misy maheno eo. Andao tsika handeha rahampitso vao mangiran-dratsy. Mody tonga dia atao atsy ambadiky ny trano ny entana dia mivoaka ohatry ny isan'andro ihany tsika. Avy eo raisina eo fotsiny ny entana dia lasa izao. Dia tsoaka anefa dia ho aiza e? Andeha ho any amin'iza koa ity tsika sy ndry? Mandeha fotsiny aloha kia a! Tena leo sy tofoka kia a! Sady tena malahelo be an-dry. Raha mbola mitohy anie akia izao asan'adala be ampanaovin'ny lolona antsika izao dia marina mafy hanaraka hatramin'ny ain-dry e! Marina e! Tsy hay aloha dia tena marina e! Tena mangotsongotsoka daholo ange akia ny tenako retraretra e! Tena hoe reraka aho. Dia hitsoaka ho aiza anefa aloha tsika sy ndry e? Sa dia hirenireny ohatran'ireny tsy manan-kialofana ireny tsika izany? Aa, miala eto amin'ity tanàna ity aloha no atao voalohany, dia avy eo any an-kafa mahita an'izay atao. Na koa kia manantona masera ohatra. Tsy haiko e, fa aleo kia mandeha. Ny fahasalaman-dry no tena atahorako. Very anie kia raha misaraka tsika e. Eny akia a! Na za koa ary anie ho aiza moa ny tany alehako raha ohatra ny hoe mifandao tsika sy ndry e! Dia ahoana ary ny atao e? Hazavao tsara aloha. Dia mandeha tongotra be indray izany tsika sy ndry e! Dia nefa tsy misy na dia vatsy aza. Dia ahoana ny atao amin'izany? Zao akia, misy vola aty amiko. Angaha? Ilay karamantsika tany amin'i Rageorges e! Hay! Tsy hitan'ny lolona dia nampitondrainy ahy. Teneno madame Mirana koa. Misy ataontsika frais aloha ito e. Dia ny vatsy indray a. Zao rendriko izao lolona dia andao haka haka zavatra ao an-dakozia ao. Amin'ny telo tsika sy ndry miala ato an-trano. Mitsaitsaika tsara dia lasa izao. Ary ndry anie izany efa niketriketrika be e. Eny e, mety aloha izany e. Andao rangaha. Miezaka mifoha aloha be izany tsika sy ndry. Enga anie akia mba tsy ho tratra e! Fa raha tratra eo koa aloha hum! Efa tena nanomana akia aho. Tena mampalahelo ahy ny mahita an-dry marary sy farofy lava toy io. Dada koa moa lasa makamo be fa entin'ny kiala lolona misangana. Hitako io ko. Aa akia, tena aleo mandositra ka. Ny nangalarako ny vola indray a. Efa voaendrikendrika foana ihany kia. Tsy aleo atao ihany? Io akia ko. Voafaty eto ny farano. Misaotra ndry ihany akia a! Hifanohana foana tsika roa. Soa aza fa mbola teo ndry fa raha za rery angamba eh! Efa ela akia zany namono tena. Ee, ndry koa ô! Fa aleo akia mandamina an'le entana kely tsika dia ny vatsy koa zao dia alaina moramora. Ie. Mino aho fa efa rendrika ry zareo izay. Amin'izay tonga dia lasa rahampitso maraina. Ie, mety mihitsy izany ka. Ndao ary e. Dia lasa mangalatra ange izany tsika e. Uhum. Nefa efa voahenjika mpangalatra ihany tokoa moa ko. Mety akia izany a. Ndao handeha. Ato indray ataovy dia manara-po be ilay kisoa vavy ireo an. Aleo fa avoakako eo ambonin'ireo ny akoho amam-borona dia amin'izay taitra. Misia miteny eo anie tenisany fa hum! Ataoko mahita. Herinandro fotsiny ihany teisany miadana fa vao lasa eo Tofy, mahita tsara tenisany. Ndraso. Ohatray! Ary toa tsy misy ato intsony! Lanitra ô! Fa lasa aiza ireny? Sa ve hoe tonga dia nahatsaka e? Humm! Ohatran'ny mahagaga a! Rehefa eto Tofy dia mody mitapy tsy mifoha ireny. Andraso ary hoe jereko sao dia mamafa tokotany e! Aa! Tsy misy aty. Ny bidon koa anefa reto daholo. Fa ahoana ary izany? Andraso hoe jereko kely any am-panasana lamba e! Sao mba mi-fixe asa sy teo imasoko ary ireny adala be ireny. Kay, lalana akia izany marina mafy e! Hay ve ka tena mbola lavitra be misy antsika ny tena ville e! Hitako moa lafo be ny frais-ko. Vola kely sisa no antsika roa ato. Za akia izany tena moana milaina be mihitsy a! Tena leo be an'ilay tomobile mihitsy aho izao. Tsika roa koa mavesatry ny entana nefa samy tsy nisy nanan-tsaina mba hoe nitondra rano. Nefa indry tena hitako mangateta be. Humm, tena may malemilemy akia ny vatako izany a! Hey, andraso ary akia fa raha mahita tsena isika dia hijery rano aho. Sao ndry manino maninona eo ko. Hay, tsy maninona akia za. Ndry koa dia be fanahiana a! Tsy mahatate le mandeha tomobile lavitra fotsiny ange za e! Ka eny e, fa na zany ary, tena reraka be anie ndry e! Humm, andao ery amin'ny tsena ery dia eny no mijery ka! Sa, aa, aleo ndry miandry anah eto fa be olona be ka! Vetivety a! Kay tapaka koa le kapako. Andraso kely akia za a! Yoly a! Andraso fa vetivety aho e! Yoly! Andraso! Oay, fa lasa aiza ary izy teo? Tena very eto aho marina. Andraso e! Ato koa rangahy mifanaretsaka be ohatran'ny inona. Andray! Yoly! Yoly! Fa aiza ary izy teo e? Hay! Marary be hatramin'ny lohako marina. Humm, tena aleo aho hitady toerana dia hipetraka dia amin'izay koa aho mba mora hitany ka. Fa hono hoa e! Tsy mba henonkenonao amin'ireny ankizy eto an-tanàna ireny ve hoe ndandeha naketsy na nakeroa izy roa vavy kely e? Hay indray ilay sujet mankaleo be. Tsy aleo ve very any. Olona mitovy an-dreniny ireny. Na misy miteny ary hoe tsy hitako tsy asako saina akory. Avelao very faty any. Miresaka aminao anie ary Lolona e! Lolona! A! Tsy naheno re aho e! Tsy nilaza na inona na inona hono ry zareo e! Tena efa hisy herintaona anie izay ry Lolona e! Efa nataoko avokoa ny fikarohana rehetra. Sh! Mety lasa nanaraka lehilahy any angamba ny reny. Manaraka lehilahy ahoana koa e? Iza koa ny lehilahy iarahany eo? Enao marina. Tsy arakao mihitsy ny vrai visage ny zanakao. Diso variana amin'ny asa loatra ianao ka. Oadray! Toa lasa mifanome tsiny am-pitoerana fotsiny ange isika izany e! Fa ditra inona foana an? Ianao koa anie no nanakianako azy roa ireny e! Matoa izy izany maditra dia noho ny nataonao ihany. Mety baranahany loatra ny fitaizanao. Za anie tena miteny sy mananatra azy ireo foana e! Fa ee! Tena mafy loha loatra ny anao ka! Nga hono aho reniny e! Tena misy antony hafa nampitsoaka azy ireny aho e! Sa ve le fikapohako azy tamle nody hariva be iny? Eshi! Zanaka tiana re tsy tsitsiana rotsa-kazo a! Efa miteny anao aho fa lasa nanaraka lehilahy reny, aza alefa lavitra be ny saina. Mba aza manao vavan'ny olona tsy niteraka ohatran'io kosa re a! Tena mafy anie izany very zanaka izany e! Amin'io vavy kely ireny, raha firafirain'ny jiolahimboto any ireny dia ahoana? Humm, enao koa, tsy efa mba nanao fikarohana tamin'ny polisy ve isika e? Aza dia alefa lavitra hoa ny saina. Izaho mino an, fa rehefa reraky ny hadalany any ireny, mety miverina eo ihany. Jereo nge e! Raha mba ho izay tokoa moa maninona fa manahy be ihany aho e! Tena avy aminao daholo ry Noro ny fototr'izao a! Tena marina e! Asy aho Mafy e! ty ka! Raha mba tsapanao mantsy fa tsy mahataty ny fampahoriako ny zanakao dia vaky nandositra Angamba raha izany no misy a, voatsatoko ny antsy eto aho. Sh! Aleo re nandeha faty any e, tsy misy iadanako. Mandrebireby ny zanaka atidohako fotsiny koa. Ny olana kely fotsiny izao an, ilay zatra mandray karaman'izy roa manasa lamba sy ny manao ny asan'olona lasa votsotra daholo. Tsy hita izy roa. Tamin-dry zareo nitsoaka ary moa vita ny nangalatra an'ilay karama nomen'ny olona. Sh! Any tenisany aloha. Aleo lolona mba hankafy fiainana kely e! Ndry! Efa nisy dimy taona marina izay no nampisaraka anay roa kely. Asa loatra mba nanahoana ary izay ilay zokiko iny. Tena tsy nampoiziko marina aloha iny zava-nitranga iny e. Za ilay hoe hijery rano ho azy dia nandona entan'olona. Tsy nanaiky ilay olona fa dia nifamaly sy nifanjevo tamin-dry zareo teo. Efa ela nifamaliana teo aho vao tonga saina hoe hay moa kay kolo sasa miandry ahy. Andeha hijery azy aho efa olona mikotaba hoe iny lasa iny, torana hono izy safotry ny ranomaso. Andeha hanenjika azy aho indrisy nefa fa tsy tratrako. Ny olona koa raha mba nanontaniana tsy misy miasa saina fa samy revo amin'ny manahirana azy. Humm, mba nanahoana Rakendry izay e? Salama ve sa ahoana? Aiza no mipetraka? Tena tsy mitsahatra mivavaka ho an-dry ary mino sady manantena fa raha mbola misy koa izao Andriamanitra izao an, tsy maintsy mbola hihaona isika indray andro any. Za moa dia tavela teto ko. Tsy nanam-bola hivezivezy intsony aho dia niangavy olona izay mba niantra sisa. Ramatoa Raliso no niantra sady nanome asa ahy. Ato amiko hoy izy be dia be ny asako raha mazoto dia mijanona eto. Mivarotra hani-masaka sy kafe sy mofo no ataonay eto. Omeny karama ara-dalàna na dia mipetraka sy matory ato aminy aza. Notehiriziko tsara ny vola ka any andro aho rehefa milamina tsara dia hanao fikarohana an'i Kolo fa tena malahelo mafy azy aho ka. Tsy haiko na ahoana na amin'ny fomba ahoana no ahitako an-dry fa tsy maintsy tena tsy maintsy mbola hihaona akia isika. Aleo hoe aho hiodikodina eto amin'ity tanàna ity fa ohatran'ny eto eto no nisy ny tranonay taloha an! Humm. Tena niova be koa izany tanàna izany ka tena tsy tadidiko intsony. Asa na mbola mipetraka aty izy telo mianaka na nifindra noho ny asan'ny Tofa. Eh, Tompo ô, mba ampio aho mba hifanojo amin-janako. Tena te hihaona amin'izy roa mafy aho. Mba hangataka famelana amin-dry zareo. Kaikerin'ny inona aty ankehitriny? Taloha izany anie ka seho milay ery e! Izao tapi-dalan-kaleha nody maina tahaka ny nandevina alika. Marc ilay mba nandrandraina indrisy fa nidaosin'ny fahafatesana. Sady amin'izay fahantrana no navelany ho ahy. Zara ary raha nahita frais hiverenana aty. Tena kivy tamiko avokoa ny fianakaviana. Latsa manao inona no azoko? Henjana ity marina mafy a! Ah, variana fa tena tsy hitako ilay trano a! Sa andraso hoe? Hum. Humm! Tena tadidiko itsy tsena itsy. Andraso aho eny dia io mpivarotra io no anontaniako aloha fa mino aho hoe mety mahalala zavatra ihany izy angamba. Mety ity trano mavomavo ity angamba izany raha araka ny filazan'ilay olona. Akaikin'ny paompy hozy izy. Humm, tena ity izany e! Aleo fa dondoniko aloha fa tahaka misokatra avokoa anie ny varavarankely e! Mino aho fa misy olona kosa ato e! Ody ô! Ody ô! Misy olona ve ô? Fa iza angaha izao azafady e? Humm, efa lasa madame lolona izany ankehitriny e! Tena henjana ny vadiky ny tantara a! Ody e, saika mba hitady an'i Madame Lolona azafady. Mandroso ô! Lanitra! Toa Madame Noro marina sa sa diso ny fijeriko? Fa ahoana ary itony e? Fa misy inona no niverina nanontany ny Jiosy? Hoasy aho e! Sady tamin'ny fomba ahoana koa no nahitanao ny tranonay? Sao mba afaka mandroso ve aho aloha e? Hum, handroso? Eny ary e! Andao mandroso ary aloha e! Ato an-tokantranoko. Ka horosoana inona izato izy? Dibera sa sa tantely? Hay tsy nanaiky mihitsy izany moa ndry ry Lolona raha tsy lasa ndry ny vadiko a! Hum! Henjana kosa aloha ndry e! Miaiky aho izay. Kitapo latsaka ve ramatoa ity tsy ho raisiko a! Adalan'izay nanary azy. Eny e, marina aloha izay e! Za no adala fa ankehitriny aho verina a! Hein, ie! Dia miverina haninona? Hum! Efa ho lasa adala angaha ty ianao? Hum! Tsy tonga hiady lehilahy akory aho ry Lolona a! Fa tonga hanontany vaovao mahakasika ny zanako aho. Izy roa vavy aloha no tena anton-diako e! Firy taona aty aoriana? Tsy mbola vao telo taona izy roa kely dia efa nilaozanao? Tsy efa ho 22 taona izay izy roa sa firy? Tsia. Na ny endrikao ary mety tsy ho tadidiny intsony amin'izao. Haa. Dia mihevitra ve ianao fa mbola hisy zaza handray anao intsony ato? Tena olona mitonatonana. Ee, marenina eto i ndry e. Tsy mila morale ndry a. Ee, marenina ahoana e? Calme a! Efa tsy lolona labonina kelinao intsony ity manoloana anao ity a! Efa madame lolona vadin'i monsieur Toff. Tsy ahoako izay hoe ndry vadin'i Toff ihany. Ny anton-diako dia hitady an-janako. Mila ny vaovao an-janako aho. Aiza koa Toff fa misy resaka ataoko aminy e! Dia aza manandry fa tsy resa-pitiavana akory. Humm! I Toff aloha mbola niasa e! Mety afaka ampitso izy vao tonga eo. Raha izy roa efa tsy hitan'i Radara intsony izany e! Maninona kely hoe e! An! Afaka mba hazavain-dry kely ve ny tian-dry ambara? E e e le fomba fiteny a! E! Mba amboary! Tsy misy lolona sôlafanao intsony eto a! Zay hoa, ny zanakao efa tsy ato tsony, efa tsy mipetraka ato tsony izy. An! Fa nataony ty inona ny zanako e? An! Anao koa anie mampime be e! Ary zay tsy hita izay nataoko izao vao hoe aiza ny zanako e, aiza ny zanako? Mitonatonana. Tena miangavy an-dry ary lolona a! Aiza akia ny zanako a! An! Nataon-dry inona ny zanako? Tena mahagaga ty ianao. Reny ary izy zazakely tsy manan-tsiny ireny ny lozanao. Maika fa izao vavy be izao dia ataonao inona e? Ary averiko impiry aminao ary hoe efa tsy atsony hoa izy roa. Afaka misava ny trano rehetra ianao, mahita koly, mahita oly ato ianao. Lola, mba miangavy akia. Efa tsapako ny hadalako fa Mba avelao akia mba hihaona amin'izy roa vavy kely aho. Mety ve akia? Tena tiako be izao fotoana izao ma. Tsara ery ny mahita anao mitalaho amiko. Fa inona no nahazo anao tany andafy tany e? Nga nitsoraka ilay vazaha be orona iny? Mba aoka akia moa. Tsy hain'olona latsa-dreny iny anton-diako fa mba lazao amiko akia. Inona no tena marina e a? Inona ny zava-nitranga? Lasa aiza marina izy roa vavy? Sa lasa nianatra an? Eny ary e! Mahontsaiko ty enao. Ny anao anie ny adalanao e! Iza no tsy nitsiriritra ny place-nao fa dia ee! Diso matin-damaody loatra ka zao no nalehany. Pingapinga ery vao nahita vazaha. Any ka nafoy hatramin'ny taranaka. Tena olona maivan-doha ka! Hum! Raha izy roa indray, efa ho dimy taona angamba izay no tsy nipetraka tato intsony ireo. Tsy hay na lasa aiza na ahoana fa tsy hita e! Lasa nandositra. Angamba lasa nanaraka Maninona lehilahy. hoe Tsy haiko. lasa nandositra? Fa tena ahoana loatra akia a? Nanaovan-dry toetran-drenikely izay ny zanako dia tsy nahataty ry zareo dia vaky nandositra. Ee, aza maiva avy eo. Enao ary io reny niteraka azy nafoy azy roa kely ko maika fa za? Za zay sady tsy taovany tsy volovolony. Misy tokony hirarahiako azy ve? An? Adalanao ny anao. Sady na teo ary izy roa, mino ve ianao fa reny nataonao azy ireny dia mbola hamela anao izy? Tsy efa tara loatra ve? An? Tsy efa tara? Eny akia, marina avokoa ny tenin-dry fa ok izay. Tena tsy hita intsony izany izy roa? Dia tsy mba nikaroka azy ve akia Toffy a? Tsy hoe mandatsa fa amin'ny ampahany tena mety amiko aloha ny nataonao e! Tena facilité ny tâche-ko aloha e! Raha ny amin'izy roa, i Tofy mba nikaroka ihany fa ohatran'ny mbola tsisy résultat hatramin'izao e! Hum, tena tsy haiko ka! Andray! Dia ahoana re ny ataoko e? An? Mety mbola hahita azy roa ve za? Tena nanao izay fara heriny Tofy nikaroka fa tsy haiko. Nanao fikarohana isan-karazany mihitsy izy fa hatramin'izao tena mbola tsisy vokany dia tsy haiko. Tompo ô! Mafy ity marina. Tena tara loatra marina angamba. Oadray! Fa inona koa no mahazo anareo e? Andro vao maraina anie izao ramatoa ity e! Manahoana aloha e? Tena ilako tsiny raha tonga maraina be aho fa maika. Maika hahita an'i Tofa e! Aza mampime be hoa! Lolona, tena mba iangaviako akia ndry a! Mba avelao aho hiresaka amin'i Tofa e! An! Tena zava-dehibe amin'ny fiainako anie akia izao e! Aoka izay aloha ilay gidragidra fa tena reraka be aho. Ka na maika tahaka ny inona ary ve e! Tsy vao maraina loatra ve izao ramatoa ity a! Fa inona indray izao e! Inona sahady? Odry! Noro marina! Tofy, manao ahoana ianao? Afaka mba miresaka aminao kely ve aho? Tsy laitra mihitsy izany ry Tena mba ramatoa. miangavy re aho. Mahatsiravina! Hein! Taorianan'ireny zava-bitanao ireny ve dia mbola sahanao ihany mijoro manoloana ahy e? Tena henjana ianao a! Tsy laitra ilika io ry Tofy a! Manao ambizizy fotsiny. Aoka re ry reto a! Mamela ahy fa diso aho e! Tsy tonga hilahady aminareo aho fa tena hifampiresaka raha mba azo atao. Fa resaka inona ary e? An! Inona no mbola tokony hifampiresahana? Za amin'io dia gaga! Asa mbola te hiverina angamba asa tsy haiko. Aa, ento le resaka ao fa ela be zany e! Tonga de aza asiana safari a! Tsy manam-potoana lava be ho laniana aminao aho. Eny e! Voalohany aloha dia hamerina fialantsiny aminao re aho. Aminareo moa izany e! Aza latsaina intsony aho fa efa nilatsain'ny fiainana. Fa ny tena anton-diako dia izao. Aiza marina izy roa vavy dia inona no tokony hatao raha hoe tsy hita izany izy ireo? Hein, iny indray aloha no tsy hitako e! Madame Noro no tonga mifona, milavo lefona, hum! Fa ahoana e, an? Nidakan'ny vazaha be orona tany angaha sa? Ah, mety lange visa zay. Aoka ry reto a! Tena ampy izay an! Ampy izay ka! Aleo mba tsy asiana eso-teny intsony e! Efa trotraky ny hadalako aho izao fa mba miangavy, mamelà ahy, ary raha sitrakao re ry Taovy dia afaka mba hiaraka hitady an'izy roa vavy ve tsika? Dia hono hoa e! Tsy efa nambaran'i Lolona anao ve fa hoe nitsoaka tato an-trano anie izy roa vavy e? Firy taona maty aho nitady azy dia ianao vao tonga omaly ny hoe hanampy anay hitady azy an! Amin'io olona halan'izy roa vavy maizina. Dia gaga aho. Eny e, azoko tsara anefa mba andao re hifarimbona e. Tena malahelo an-janako aho, te hifona amin'izy roa vavy aho. Ataovy a! Zanatsika anie ireny e! Mba ampio re ahy e! Indrisy mantsy! Tara loatra ianao. Tena izay tokoa raha olombelona a! Akaiky tsy manitra fa lavitra vao hoe mamerovero. Fa dia nasesy dozinina loatra ary ianao ity ry Noro a! Tena inona loatra no mibaiko ny anao e! Fa dia zazakely tsy manan-tsiny ireny no nilaozana noho ny resaka lamaody sy ny fitiavan-tena. Dia mino ve ianao fa raha mahita azy roa vavy isika dia hamela anao izy ireo? Indrindra fa i Koly? Ok re izay e! Tena ampy izay latsa izay. Haiko fa tsy hamela ahy mora foana izy ireo fa za kosa mba te hihaona amin-dry zareo. Miangavy re aho. Ataovy a! Ampio aho! Fff! Ary aza mihantahanta be koa ka! Efa za zao ny vadiny, mampiomehy be tsy. Manao ahoana ianao? Manao Misy ahoana? vaovao ve? Misy vaovao fa ny marina tsy tiako resahana eo amason'ny olona le resaka e! Dia izay no fanaovantsika fotoana aty io. Dia ahoana ry Toffy a? Misy piste hitanao ihany ve sa ahoana? Izao no izy ry Noro a! Hum, mihaino anao aho e! Amin'ny maha fondray ahy dia tsapako tsara ny fahoriana ao anatinao. Tena tezitra mafy tamin'ny nataonao aho nefa. Mba tsy ho tsiniko dia aleo lazaiko aminao ny marina ary e. Hitanao ve hoa izy roa an? Zao ary e. I Kolo no hitako. Efa ho telo taona lasa izay. Mifanerasera foana izay mianaka. Efa vehivavy lehibe izy any an. Milamina tsara fa ny fahasalamany Fa marary ve izy sa maninona dia aiza re e an? Ary i Oly ka, manao ahoana i Oly? Fa maninona aloha ry zareo no tsy miaraka e? Ka tsy azoko ko. Calme tsara aloha ianao. Tsy misy andaharana mihitsy ange ianao e! Ny zava-misy dia izao e! Aleo ary hazavaiko aminao tsara le izy. Mihaino anao aho fa haingana e! Za moa le miasa mamita iraka matetika dia nakiniko tamin'ny lolona ny fitezana azy roa vavy. Tsy nampoiziko mihitsy raha tsy nitranga izao olana izao fa Hay izy roa vavy kely ireto hanaovan'ny lolona toetran-dreny kely. Fanahiko mihitsy. Tena niaritra ny mangidy sy ny mafy izy roa. Rehefa ela ny ela dia tsy tantiny intsony dia vaky nandositra ry zareo. Andray, lolona tsy vanona, sady efa mpangala-badin'olona no mbola. Mbola inona koa? Oka zava-tsara fa tsy nangalatra mihitsy izy a! Ny anao ny te harianao amiko tsy raisiny ve e? Ary ny mahakasika azy roa vavy indray, efa tsy atao hahagaga izany e! Vitsy ny olona mahazaka zana-bady e! Tadidio ry Noro fa zao olana rehetra izao dia ianao no tompon'andraikitra voalohany a! Ianao no namotika ny fiainan-tokantranontsika. Ok izay Tofy a! A! Tena ok izay marina e! Dia tantarao amin'izay aloha e! A! Ianao ihany anie no manapa-dresaka lava eo e! Fa zao ary e! Vaky nandositra hoa izy roa vavy kely rehefa tsy nahatanty intsony ny fampahorian'olona. Indrisy anefa fa mbola tafasaraka indray. Toa hoe nitady rano ho an'i Koly i Oly dia teo no nifandiso izy roa vavy. I Koly efa tany amin'ny hopitaly vao tonga saina. Telo andro teo izy vao nahatsiaro tena. Ireo olona sendra namonjy azy no nanazava taminy fa safotry ny ranomaso izy ka torana tsy nahatsiaro tena. Andray zanako. Dia ireo olona ireo no nanampy sy nikarakara azy mandraka androany. Izy koa tena mila fitsaboana be fa marary mafy ny fony e. Ireo olona ireo no nanampy azy ary nikaroka ahy aloha. Samy mpiasam-panjakana moa za sy ilay olona ipetrahany ka tsy dia sahirana izy ireo nikaroka ahy e. Rehefa nazavain'i Koly ahy avokoa ny zava-nisy dia tapa-kevitra ny tsy hitondra azy hody taty amiko intsony aho satria haiko fa tsy maintsy hanaovan'ny lolona toetra tsy zaka foana izy. Dia izay aloha. Ny amin'ny olona indray an, dia izao za sy Koly vao niverina nanao fikarohana ny aminy. Fa izao aloha a. Eny e, mihaino anao aho. Aleo ity resaka ity tsy afeniko anao. Ny fon'i Koly tena mihidy tanteraka aminao e. Tena marina anie izany e! Tena halany tanteraka ianao. Eny e, tsy hanome tsiny azy aho. Tsapako ny fahoriany, tsapako ny alahelony sy ny hatezerany fa vonona ny hifanatrika aminy aho e. Mba afaka ampihaonao aminy ve aho an? Aa, tsy olana izany e! Na dia teo ary ny hadalanao, tsy ho veriny tsy ho zanakao ireny fa aleo alamiko tsara aloha ny fony an! Dia averiko aminao fa i Koly tena marefo be a! Sady ny tena tsara rehefa hita i Oly a dia miaraka mihaona nareo telo mianaka. Hay, tsy maninona e! Izay hitanao fa mety re atao a! Fa ahoana aloha izany ny fomba hikarohana an'i Oly e a? Mety hiverina eo amin'ilay toerana nisarahan'izy roa vavy aloha izay dia eo indray no hanadihady. Fa izao a, tsy misy tokony ho fantatr'i Lolo izao zavatra rehetra izao a! Ny mety ary a, aleo ianao tsy mandalo any aminay intsony. Eny re e! Raha izay moa ny hampilamina ny zava-drehetra, tsy maninona ka! Gasy tia tantara gasy. Natolotra anao teo. Tara loatra, tantara mitohy nosoratan'i Nosy Vola. Ireo namelona ny tantara. Niory, Honina, Daniela, Miora. Niaraka tamin'i Alain. Nandray feo, Johary Setra Randriantsarafara. Nanatontosa, Ny Ondry Ramanamisata. Gasy tia tantara gasy.